Faly tafahaona aminao ao an-tokantrano indray manaraka ny mety ho toetry ny andro amin'ny televiziona malagasy amin'ity fahatelopolon'ny volana mey 2019 ity. Raha mikasika ny mandrafitra ny mety ho toetry ny andro kosa, araka ny hitantsika amin'ny zanabolana dia vokatry ny fisian'ny tangoron-drahona ato atsimon'ny Nosy dia alefaka ny alizay izay handrafitra ny toetry ny androntsika. Ho an'ny rahampitso maraina ary dia amin'iny Anosy iny sisa no ahitana orana tandrifin-drahona. Somary andrahona kosa ny ilany andrefan'ny faritra Vakinakaratra sy Haute Matsiatra ary Ihorombe izay mety arahan'orana kely ary ahitana andian-javona ny vao maraina ny faritra Vatovavy Fitovinany sy ny ilany atsinanan'ny faritra Vakinakaratra sy Amoron'i Mania. Maina tanteraka kosa any an-kafa. Raha mikasika ny toetry ny andro ho an'ny tolakandro kosa dia mbola mitoetra hatrany ny orana tandrifin-drahona raha ho an'ny faritra Anosy, ahitana an'izany ihany koa ny faritra Mangoro, raha toa ka maina tanteraka any amin'ny faritra sisa. Ny maripana vao vinavina ho an'ny ambany indrindra dia manodidididina ny 11 ka hatramin'ny 14 raha ho an'ity faritra ampovoan-tany, 19 ka hatramin'ny 22 kosa any amin'ny morontsiraka rehetrarehetra. 33 degré celsius ny maripana ambony indrindra dia mbola i Mahajanga sy Antsohihy hatrany no ahitana an'izany, manodidididina ny 22 ka hatramin'ny 24 raha ho an'ny faritra ampovoan-tany, manodidina ny 25 ka hatramin'ny 29 kosa ho an'ny morontsiraka atsinanana, mihoatra ny 30 degré celsius raha ho an'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Raha mikasika ny toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara dia ahitana orana tandrifin-drahona izay mety haran-kotroka i Bangkok, toy izany ihany koa i Nairobi, ahitana orana tandrifin-drahona hibaliaka tanteraka amin'ny masoandro raha ho an'i Johannesburg sy Milan ary Paris. Raha ny toetry ny andro ho an'ny nosy manodidina an'i Madagasikara indray dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro na ho an'i Maurice, Comores, Seychelles, La Réunion izany. Dia izay indray no azo natolotra anao tamin'ity anio ity fa manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.